bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanimena, box 15 sy box 37. Talia ilay servieta tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisan'ilay kalitao tokany Talia. Talia manolotra anao ny logité. Luxor, le plaisir du confort. Tiara manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Offshore. Ce que nous mangeons devrait en faire autant. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Assurance aro manolotra ho anao. Aro, miaina sy miaro, mandry voniny vato. Bonobon vous présente le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Raha tompoko ary faly mitsidika ny tokantranonao amin'izao takarivany alatsinainy fa 12 ny volana martsa izao ireto avy hatrany ny lohateny aroso anao. Tsy mahazo mivoaka ny trano mandritra ny 70 andro na mamonjy avy hatrany eny amin'ny hôpitaly anosialy ireo no fepetra raisina amin'ny mpandeha izay nigadona teny amin'ny seranam-piaramanidiny fato. Isan'ny voalohany mikatso ny sehatry ny fizantana eto Madagasikara na dia tsy mbola tafiditra eto amintsika aza ny Covid-19 ny 80 isanjato ny famandriana ataon'ireo mpizantany vahiny no voatery nofoanana nanomboka ny volana febroary. Mahatratra 720 amin'izao fotoana ireo olona voamarina fa misy peste eto Madagasikara manandrina sy ambositra no tena nahitana trangam-betsaka indrindra tao anatin'ny 3 herinandro farany. Lafin'ny toetrandro ankoatra ireo trabona anarivony dia olona iray no maty vokatry ny fandalovan'ilay rivo-doza Herold. Ny farany androany ny fivoriana tsaram-potoana teo anivon'ny Antenimera ny governemanta no hamaritra raha vao miera iombonana nanao atolotra ny Antenimera-pirenena feno ny fampandaniana ilay volavolan-dalàna voalohany. Anarivony miliara dolara ny fatiantoka teraky ny coronavirus eo amin'ny fiarikarena mandreran-tany nisongadina io tamin'ny afatry ny sekretera jeneraly ny firenena mikambana. Asaina mpanazana risika ny tokantrano anaraka ny logité hatramin'ny farany. Ao anatin'ny tapany faharoa isika anaraka ny zanam-pandaharana voalohany tahaka ny alatsinainy dia ny ID Sport izany fandaharam-potoana sy ny akon'ireo etsika ara-panatanjahantena hatamin'ny farany herinandro iny fa zao aloha andao jerena avy hatrany ny vaovao misongadina la une. Ny rosona avy hatrany ary ny fandraisana tanana ireo olona rehetra izay nigadina teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato ary ireo tompona andraikitra tsirairay no niara ny salahata amin'izany taorian'ny fanambarana izay nataon'ny filoham-pirenena ny sabotsy lasa teo. Tsy mahazo mivoaka ny trano ary arahamaso any amin'ny trano fonenany mandritra ny 14 andro ireo mpandeha izay tsy ahitana ny soritra aretina raha toa ka mamonjy avy hatrany ny hôpitaly eny Anosiala kosa ireo ayaina araka ny fanazavana voaray hatreto tsy mbola ahitana tsy mikaretina coronavirus io aloha i Madagasikara teny Ivato mitatitra amin'izay amintsika Piersina Razafindramanana sy Dota Ratsaranjato. Mbola misokatra hatrany aloha ny sidina sasany mampitohan'ireo firenena sasany hatramin'ny alakamisy taorian'ny fanambarany filohandrinindrina Rajoelina ny sabotsy lasa teo ankoatra ny Chine sy ireo firenena efa nandraisana fepetra mialoha. Tamin'ireo rahatolakandro ny sidina voalohany no tonga androany isan'izany avy any amin'ny nosy Maurice, Johannesburg sy ny maro hafa. Afaliana no tazana teny amin'ny endrika ireo mpandeha fa tonga antanindrazana ary mialohan'ny daty izay nambaran'ny filoha fa anidina ny sistany. Fepetra noraisina ny fizahana ny mari-panan'ireo mpandeha nozaraina arovava sy arorina izy ireo mialohan'ny gadona ny seranam-piaramanidina Ivato.
noraisina ihany koa ny mombamomba ireo mpandeha rehetra tsy misy ankanavaka mba ahafahana manara-maso akaiky ny toe-pahasalamany. Ia, avy tany Frankfurt, avy tany Allemagne, dia nisy tagna Afrique du Sud, dia nakata aty, dia direct nitazony zareo teo anatiny ty satria avy tany Europe. Nefa tazony zareo dia tsy afaka mandeha mody satria za mila mandeha any Morantsitra dans 2 semaines satria tsy afaka mandeha Morantsitra avan'izay dia mila mijano eto Antananarivo dia tsy afaka mandeha la famille kosa dia mamindra nefa za tsisy ninino testeny zareo za tsisy ninino donc mila mandeha hôtel hono za nefa c'est moi qui paye tout et c'est pas quoi. Ia ataon'zareo 15 jours za na petraka Antananarivo eto amina hôtel amin'ny chambre anankiray. Avy any La Réunion a io nalaina ny hafanana dia nisy taratasy ny fenoana zany hoe mise en quarantaine fa any an-trano tsy mahazo mivoaka pendant 14 jours. Tonga ao an-trano zany dia tsy mahazo mivoaka intsony aloha mandritra ny 2 semaines. Tsy mampaninina satria maso ny rehetrarehetra. Zarako fotsiny aloha tonga izay mahafinaritra. Misy olona ho avy matetika zany any an-trano zany anara-maso anay. Andrasan'ny mponina eto an-toerana ny fanamafisana ny fanaraha-maso entitra ho an'ireo mpandeha le fanody ary araha-maso any an-tranony. Ity fepetra ity izay no mafisy ny tompony andraikitra nefa fa arakaraky ny toerana nandalovan'ny mpandeha sy ireo olona niaraka taminy tao amin'ny fiaramanidina no nandraisana izany na alefa mody na avy hatrany dia tsy hanosy ala. Hita araka izany fa tsy mbola misy ahina ny toe-pahasalaman'izy ireo matona le fanody saingy araha-maso hatrany kosa mandritra ny 14 andro. Ao anatin'ny fiche de renseignement iny ameny daholo ny adresy ny telefony ny toerana misy azy sy ny seza nisy azy tao anatin'ny roplanina dia misy condition le izy hoe raha ohatra izy suspect ka suspect zany dia tsy maintsy miditra quarantaine na miditra ny nosy izy zany na miditra amina établissement izay validé ny mandaté ny ministère en santé. Raha ohatra izy tsy ka suspect fa mety ho fampikasokasoka tamin'ny olona fotsiny dia manana safidy na izy miditra any amin'ny quarantaine any amin'ny hôpitaly na izy mandeha any an-tranony fa iny ny anaovana hoe suivi dia iny suivi iny misy équipe médicale manaraka azy. Isan'andro ianao manao prélèvement na température indroa dia alefanao aty ministère iny température azonao iny. Samy nandray ny andraiky ny soroana ny fahatongavany tsy mikaretina Covid-19 ihany koa ny mpisehatra amin'ny fitaterana anabakabaka. Tsy nametraka olana hatreto ny fandraisana ireo sidina rehetra avy any amin'ny faritra hoeto Ivato. Fandaminana tapaka nandritra ny fanambaran'ny flo ny sabotsy alina lasa teo. Désinfection zany ny lalan'ny passager rehetrarehetra zany hoe isaky mivita amin'ny vol iray dia ilay lalan'ny passager manomboka midina ny avion mandrapa tonga aty amin'ny salle d'embarquement mandrapivokany dia désinfectena amina produit daholo dia efa mandeha indray vol manaraka dia atao ohatr'izay daholo ihany ilay izy zany rehetrarehetra zany fitsinjovana ny mpiaramonina sy ny mpiasa rehetrarehetra eto amin'ny salanam-piaramanidina sy ny malagasy rehetra. Mbola manana hatramin'ny alakamisy ho avy izao ireo malagasy mamita iraka ny velany nama ny riveriny eto Madagasikara mikatona mandritra ny 30 andro kosa ny sidina rehetra any amin'ireo firenena ahitana ny tsy mikaretina aorian'izay toy ny ao Eropa sy ny maro hafa. Araka izany dia aorian'ny alakamisy izao dia voarara tanteraka ho an'ireo mpandeha avy any amin'ireo firenena izay ahitana trangana coronavirus ny miditra eto Madagasikara. Ireo kompania izay mitondra ireo mpandeha voakasika ihany no miantoka manontolo ny fampodiana ireo mpandeha nentiny raha misy ny tranga izany anisan'ny fepetra fanampiny io ankoatra ireo efa voalaza ny filoha Andry Rajoelina ny sabotsy lasa teo nanao fanambarana iraisana anatanterahana izay toromarika avy amin'ny filoham-pirenena izay androany ny minisitry ny raharaham-bahiny, ny minisitry ny fahasalamam-bahoaka, ny minisitry ny filaminam-bahoaka ary ny sekretera-panjakana didiny Gendarmerie Pirenena. Mitatitra ny vaovao amintsika kosa Sonia Andrenirina sy Kasambola Manana. Raha ny vaovao voaray avy amin'ny Ministeran'ny Fahasalamana androany dia efa nalefa nody ny enina tamin'ireo mpandeha naraha-maso teny amin'ny hôpitalina Nosy. Misy 12 zany ankehitriny ireo olona mbola arahi-maso akaiky eny an-toerana. Tsy mbola misy kosa hatreto ny tranga voamarina na iray. Manamafy izany ny ministry ny serasera mpitondra teny ny gouvernemanta. Hatreto mbola tsy misy ka confirmé na iray aza tamin'ireo anjatony izay nanaovana ny fitiliana. Manoloany ilay tsy milaza fa misy olona voan'ny coronavirus ao Fort-Dauphin, mitsipaka tanteraka izany sekretera-panjakana miadidin'ny Gendarmerie Pirenena
ary nilaza fa andray fepetra amin'ireo mini manely vaovao tsy marina amikorotanana n'izay mbahoaka. Avoaka ny amin'ny Facebook hoe any a Fort Dauphin dia misy any Tolaniaro dia misy olona zay voan'ny coronavirus dia nentina nakaty Antananarivo. Io fotoana ny tenen'io dia zay avy any Andriry niaraka ny Prime Ministre. Tany zay tamin'ny fotoana io fa tsisy an'izany tany. Ankoatra ireo toromarika nomeny Flo Rajoelina ny sabotsy lasa teo dia misy ihany koa ireo fepetra fanampiny araky ny tapaka nandritry ny fanambarana ny raisana nataon'ny ministry ny raharaham-bahiny, ny ministry ny serasera, ny ministry ny fahasalamana, ny ministry ny filaminam-bahoaka ary ny sekretera-panjakana miadily ny zandarmerie pirenena sy ny talen'ny serasera ny fiadidiana ny repoblika androany. Ireo zotra rehetra avy amin'ny firenena tsy voakasika ity fanapahan-kevitra ity, saingy kosa mitondra olona na mitondra mpandeha zany avy any Europe, avy any La Réunion, avy any Mayotte, avy any Chine, avy any Corée du Sud ary avy any Iran dia averina avy hatrany. Zany hoe isy refoulement systématique hoy ny filazantsika azy zany anireo mpandeha rehetra ireo amin'io zotra mpiara-manidina io ihany. Ny kompania mpitaterana anabakabaka ihany no andray an-tanany ny fandaniana rehetra amin'ny famerenana andreo olona ireo. Mikasika an'izay hoe famerenana izay na refoulement izay dia tsy mahakasika kosa nefa anireo teratany malagasy izay tsy maintsy raisitsika ho deto amintsika satria teratanitsika zany izy ireo, na ihany koa ireo diplomate vahiny zany hoe ireo masuivo zany mpiasa masuivo vahiny zany izay miasa eto Madagasikara ka tokony hiverina eto Madagasikara dia tsy tratrany io fepetra nambarantsika teo aloha io. Aorian'ny alakamisy izao tsy maintsy mangataka fahazondalana manokana avy amin'ny ministera ny raharaham-bahiny sy ny ministera ny fahasalamana ireo malagasy tavelany ampitan-dranomasina vao afaka miditra eto Madagasikara ary tsy maintsy atoka-mona ihany koa. Miantso ny rehetra anaraka ny fandaminana araka izany ny ministry ny filaminam-bahoaka. Ireo hôpitaly rehetra ny hôpitaly izay misy andreny dia tsy tokony ho vangina ny olona ao ary izay tokony anaraka ny fepetra apetraka ny mpitandro ny filaminana eny atoerana ny vahoaka malagasy. Miatra mandritry ny 30 andro ireo fepetra voalaza ireo, miankina amin'ny zava-misy eto amin'ny firenena kosa ny fanalavana na tsy io fe-potoana io. Fa malahiny mety hitsara ny asa rehetra izay mifandray amin'ny fizahantany ny confédération ny fizahantany eto Madagasikara na ny CTM raha sanatria tafiditra eto Madagasikara ny tsipikaretina coronavirus. Ny siatry ny fizahantany eto Madagasikara no isan'ny mikatso voalohany na dia tsy mbola tafiditra eto amintsika aza ilay valanaretina Covid-19 efa ahenika ny 80 isanjato ny famandriana ataon'ireo mpizahantany vahiny amin'izao no voatery nofoanana nanomboka ny volana febroary makaty. Ankilan'izay dia voatery nanemotra ny diany ihany koa ireo orinasa manolotra fitsidiana any ivelany araka ny vaovao izay tatery ny Rindra Tahiry sy sambola malana amintsika. Efa nisy ny fionan'ny confédération ny fizahantany eto Madagasikara na ny CTM niaraka tamin'ny ofisy pirenena momban'ny fizahantany sy ny ministry ny fizahantany ny alakamisy lasa teo. Tafiditra tao anatin'izay lahadinika hijerena ny fomba hiatrehan'ny sehatry ny fizahantany amin'ny fisian'ny coronavirus eran-tany izay ny mikasika ny fanalefahana ny hetra alaina amin'izy ireo. Globalité zany misy report na échéance na paiement angatanay zany hoe pour les 3 prochains mois aloha zany tena tsy manambola ny opérateur touristique tsisy manambola zany hoe raha resaka IR sy ny IRSA ny tariny dia tsisy satria tsisy vola miditra dia ao anatin'izay zany zahay mangataka amin'ny fanjakana report na échéance dia misy koa partie mety hoe zay tsy miteny hoe zay tsy andoha fa andoha zay fa tsy izao zay ny andoha fa mety mihemotra kely dans 3 mois dans 6 mois tsy arakaraka ny durée an'ity crise ity zay zany angatany amin'ny fanjakana. Nanomboka ny volana febroary na mivaivainy ny fiparitany tsimokaretina Covid-19 tamin'ireo firenena Européana izay isan'ny ankamaroany amin'ny mpizahatany tonga eto Madagasikara dia efa manodidina ny 70 hatramin'ny 80 isanjato eo izao ny fanafoanana ny 10 makaty Madagasikara. Tsy maintsy ny rosondro mpandraharaha. Efa nisy ary amin'ny hoe 40% any zany ny annulation amin'ny ankapobeny zany 40% any amin'ny annulation
ary amin'ny tour opérateur, ny agence de voyage, ny hôtellerie sy restauration, dia mitovy amin'izay koa zany ary amin'ny resaka parc nationaux atsika mazava ho azy fa hiena be zany ny chiffre d'affaires ary amin'ny société rehetra, ny agence rehetra eo amin'ny miasa anatin'ny tourisme ka mila miara-miasa mihitsiny zany amin'ny fanjakana indrindrandreny resaka hoe obligation fiscale, obligation administrative. Manainy isi ny voka-dratsy ara-tsosialy sy ara-toekaren'ny eto Madagasikara terak'izay ireo vovonana rehetra mivondrona ao anatin'ny Confédération-ny Fizahantany. Ity sehatra ity izay isan'ny miantoka voalohany fampidirana vola vahiny eto Madagasikara ary miantoka fiveloman'ny malagasy an-tapitrisany. Indrindra fa any amin'ny falanjava-boary araka ny fantatsika dia misy amin'ireo falanjava-boary ireo no misokatra amin'ny sehatry ny fizahantany ary ny ataontsika hoe ny vola azo amin'izay fizahantany izay no anisany no entina mikolokolo sy miaro an'ireo falanjava-boary ireo. Dia io ihany koa zany misy ny falanjava-boary anankiray raha ohatra ka raisina fotsiny amina mandalo fasahiranana tahaka ireo mpandray mpizahatany eto an-toeran'ireo ihany koa ireo orinasa mpikarakara dia makany ivelany izay voaterina nemotra ny fandaram-potoana ho amin'ny fitsidihana manaraka. Fiantraikany mivantana aloha zao raha taty aminay dia le any États-Unis zao no tena afaka hoe tonga dia raisitsika ohatra mazava satria ny dimakany États-Unis dia tsy maintsy nahemotra ny daty any amorana azy nefa mbola tsy fantatra ihany koa satria ny antony be dia be ny toerana mikatona ny États-Unis ny toerana izay tokony ho tsidihan'ireo hoe mpivahiny. Misy ihany koa ny fampisehoana Céline Dion zao ohatra tato anatin'ny tolotra nomenay na eminy ihany koa ilay fampisehoana dia mbola tsy fantatra ihany koa ny daty. Dia eo zany no tsy maintsy hoe nandraisana fanapa-kevitra hoe mihemotra le dia ny daty fotsiny no olana kely hoe tsy afaka tonga dia miteny izay hoe roviana fa miandry hoe milamina le izy any amin'ny zareo tsy misy tsony ny aretina misokatra ny toerana. Mazava ho azy tsy ho anay sy rery ihany sy ny hoe tsy fisian'ilay toerana fa ho an'ny mpandeha ihany koa ny rehetra zany hoe samy te ho salama daholo rehefa mandeha any sy rehefa miverina avany dia izay ihany koa anisany hoe antony any amorana azy. Ny mpandeha rehetra niaraka taminay aloha zany izay efa nisoratra anarana dia efa samy hita hoe nanaiky sy nahazo an'izay fanapa-kevitra daholo fa tsy nanisy olana mihitsy hoe mihemotra le izy. Miatrika fivoriana maika isaky ny sehatra misy azy amin'izao fotoana ireo mpandrahara rehetra momba ny fizahantany no ny fampiatoana manomboka ny zoma ho avy izao ny fandraisana sidina avy any ivelany avy amina zotra maromaro. Andrasan'ny CTM hatramin'ny alarobia ho avy izao ny fehi-kevitra sy etaeta isan'ny tokony avoakan'ireo sehatra rehetra ireo. Ny CTM izay nanamafy hatrany fa tsy afa-miala amin'ny fiara-miasa amin'ny fanjakana izy ireo ahafahana miatrika, mialoha, mandritra sy aorian'ny fiparitany tsy mikaretina Covid-19. Vao ny fahasalamana hatrany fa eo lafiny hafa indray satria mahatratra 8:20 amin'izao fotoana izao ireo olona vao marina fa misy peste any amin'ny faritra maro eto Madagasikara. Arak'izany tsy tokony ho variana amin'ny coronavirus fotsiny isika satria efa vanim-potoana mampirongatra ny valanaretina pesta ihany koa amin'izao fotoana himanandrina sy ambositra no fantatra fa tena ahitana trangana pesta betsaka indrindra tato anatin'ny 3 herinandro araky ny vaovao izay hoentiny Iaina Raparoso sy Tota Rahatsarinjato. Olona folo no voan'ny pesta tany ambositra sy Tsiroany Mandidy. Roa tany Manandrina, 5 teto amin'ny faritra Analamanga ary 5 ihany koa tany Ambatofinandrana sy Akazobe nanomboka ny volana Aogositra ka hatramin'ny 17 ny volana Febroary lasa teo. Manandrina sy Ambositra kosa no nahitana tranga betsaka indrindra tao anatin'ny 3 herinandro lasa faran'iny. Raha totalina izany, mahatratra 720 ireo olona voan'ny peste eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Peste pulmonaire ny 3 amin'ireo ary bubonika avokoa ny sisa ambiny. Raha tsy ahivina, maherin'ny 900 ireo olona matin'ny pesta teto Madagasikara ny taona 2017. Marihina fa ny faran'ny volana Oktobra ka hatramin'ny faran'ny volana Aprily no voalaza ho vanim-potoana mampirongatra ny aretina pesta. Efa mandrany andraiky ny manoloana izany zava-mitranga izany amin'izao fotoana ny OMS mba hisorohana ny loza. Tsy mitsahatra manentana ireo mponina amin'ny fihetsika tokony atao ihany koa ny mpiasan'ny fahasalamana. Anisan'izany ny tokony hanapahana izay mety ho lobolobo eny amin'ny fokotany rehetra eny. Manentana ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka ihany koa mba hijery akaiky ity toe-javatra ity.
Izy torisika ao anatina dokam-barotra vitsivitsy ary verineto afaka fotoana fohy ijerevana ireo lafim-baovao maro hafa ihany koa. Eo amin'ny vaovao politika no anoizantsika ireo actu hafa ny farany androany fivoriana tsaram-potoana teo anivon'ireo antenimira. Fanakatonana izay niteraka ady-hevitra tamin'ny ankapobeny no laniana ireo volavolan-dalàna miisa roa nahitana itsy-volana enina raha toa ka naverina sy notsipahan'ny antenimiran-dolona kosa ny volavolan-dalàna voalohany misy itsy-volana miisa telo. Ny gouvernemanta no hamaritra raha vao miera iombonana na ao atolotra ny antenimiram-pirenena feno ny fampandaniana io volavolan-dalàna io mitondra ny Antsipriam-Bavao Ireredoara sy Dolfarakotonena. Tontosa ihany ny fanakatonana fotoam-pivoriana tsy ara-potoana teny amin'ny antenimiram-pirenena rehefa nandrasana ora maromaro tao Tsimbazaza. Anton'izany ny ady-hevitra izay niainga tamin'ny andro tokony nanatanterahana izany. Navoaka sy nampidirina indray ireo solombavambahoaka sy ireo solontenan'ny gouvernemanta nanatrika ny fotoana. Ho an'ireo maro anisa dia noho ny mahandro fiasana ny andro alahady no nahatonga ny fotoana napetraka ho alatsinainy. Samy manana ny fomba izay fanaovany azy io ka. Fa raha alahady andro tsy fiasana izay indray no mba attitude izay indray no principe ny raisina dia hoe ny alatsinainy nanaovana ny clôture. Tsy 12 andro kosa fa mihoatra andro iray ny fotoam-pivoriana tsy ara-potoana ho an'ny solombavambahoaka mpanohitra. Ho azy ireo tsy nanara-dalàna ireo maro anisa. Tapitra le 12 andro dia 12 andro zay. Fa tsy afaka ampitomboanao io ataonao hoe 13 andro. Fa io moa zany le fandikan-dalàna efa lasa lamody anatin'ity fitondram-panjakana ity le mandika kely. Ohatra hoe tenenina hoe ao anatin'ny fivoriana ara-potoana faharoa nanaovana ny ratification iny dia tsy tao le izy natao. Dia tsy nisy fitenena indray tao hoe tsy maintsy fivoriana tsy ara-potoana nanaovana azy atao anaty fivoriana tsy ara-potoana. Dia tapitra indray le fiam-potoana fivoriana ara-potoana tsy faranana indray le fivoriana zany. Fa mihoatra indray andro aty aoriana zany vao faranana. Didim-panjakana noraisin'ny filoham-pirenena no nampiantso ny fanakatonana fotoam-pivoriana ho amin'ny alahady saingy tsy notanterahana izany hoe hatrany ny solombavambahoaka. Tsy naharitra fahefankadiny lahateny nataon'i Christine Razanamasoa namintina ny asa natao nandritra ny 12 andro. Lahateny mandravina kosa no nataon'ny Kolo Roger filoha lefitry ny antenimiran-doholona raha nandray fitenena ny tolakandrio teny Anosy nanakatona ny fivoriana tsy ara-potoana ho an'ireo senatera. Raha ny daty moa dia efa hitanareo hoe tsy manara-dalàna fa izay moa tsy afaka hanara-dalàna ny lalana izay tsy omenanay. Zay normalement raha ny marina dia tokony eo amin'ny 15 minuit vita le izy kanefa moa tsy hoasarotsika angamba zany tsy anasarotra an'izany tsika fa avelatsika andeha fotsiny ohatran'izao vao nabetsaka ny zavatra ilaina ny herintsika iarahantsika miatrika. Nolan'iny ireo volavolan-dalàna miisa roa nahitana itsy-volana enina raha toa ka naverina sy nitsopahan'ny antenimiran-dolona kosa na ilay motion de rejet. Ny volavolan-dalàna voalohany misy itsy-volana mikasika ny fikarakarana fividianana, ny mikasika ny fampandehanan-draharaha eo anivon'ny antenimiran-dolona ary mikasika ny code minier. Ny gouvernemanta no hamaritra raha vao miera iombonana ilay hoe commission mixte paritaire na ho atolotra ny antenimiram-pirenena feno ny fampandaniana io volavolan-dalàna io. Fa andalam-pantarana ny fonja eto Madagasikara ny ireo tompon'andraikitra voakasika amin'izany. Tsy maharaka ny fonja raha ho an'Antananarivo manokana manodidina ny 3 mahery eo nisan'ireo voafonja ho an'ny eny an-tanimora ary tsy mifanalavitra amin'izay ihany koa ny eny Tsiafa mitondra ny fanampanazavana mikasika izay vaovao izay ary Pierre Razafindramanana sy Dota Rajaranjato. Ampoliny eo isan'andro farafahabetsany ireo olona terina eny an-tanimora tsy maharaka ireo voafonja nefa ny foto-drafitrasa. Raha araka ny tatitra farany voaray tafaikatra ny amin'ny 3,000 any nisan'ireo voafonja ao an-tanimora. Tsy zarizary nefa ny fiainan'izy ireo satria eo ny fahaterany foto-drafitrasa. Tanjona amin'izao fotoana izao ny anitarana ny fonja eto Madagasikara voakasika izay ny eto Antananarivo. Ny fiahinan'ny zon'olombelona ny fanamboarana fonja vaovao mba hahafahantsika manala ireo fitotosana be loatra any anatin'ny fonja dia efa misy ny fonja amboarina atikatra mery atosika efa misy fonja amboarina any Sainte-Marie voalazako teo efa miprépare le budget koa rapitso mba ahafahana an'ireny fonja reny mba
manala aloha zany a ny isan'ny voafonja ny anatiny any a mba zany ko mba mitsinjony atao hoe tombotsoandreny fa reny eny tsy fahafahana mandeha no tsy azony atao fa manana an'izao fototra maha-olombelona azy koa izy reny donc tsy maintsy ijerijereny zany zavatra zany a. Nisy ny fampanantenana nataon'ny flota amin'ireo voafonjany amin'ny anafianganana ny raharaha-pitsarana mba hisoroany fahabetsahan'ireo tanana eny an-tanimora hatreto tsy nahavoavaha izay olana izay izany miamitombo raha teo ireo olona mandalo fitsarana. Raha ho an'ny paka manokana izao efa 10 mahery ireo dosie eo ampelantanany ary efa miroso amin'ny fitsarana izany izy ireo. Efa nolaniana teny amin'ny anteny mera raha teo ny lalàna izay ahafahana manangana ny agence de recouvrement des avoirs illicites na birao ahafahana mandinika ireo entana nogiazina izay azo avy amin'ny tsirariny. Ny dikany hiantriny ary marina fanontanianao fa ny recouvrement des avoirs illicites dia misy karazany anankiroa, eo les gels, eo les saisies ary ny anankiray indray misy an'ilay hoe confiscation. Ka ny gel sy ny saisie zany a dia ireo police judiciaire ny mpanenjika zany no afaka manao an'ilay requête any amin'ny fitsarana mba ahafahan'ilay chambre mandinika mikasika hoe tokony hogiazana sa tsy tokony hogiazana ilay fananana azo amin'ny famotsim-bola na zavatra tsy mahomby ohatran'izany. Les confiscations indray les requêtes ataon'ny procureur de république mandeha any amin'ilay chambre de saisie io mba ahafahana zany koa manakiaza na vola na harena sisa mahandra-pahatonga ny fotoam-pitsarana na no ny antony maro samihafa sy ny sisa. Ka ireo rehetrarehetra ireo rehefa vita dia tsy maintsy mipetraka amin'ilay ataontsika hoe bureau dia hitsangana no io lalàna vao anana io. Ka io bureau io zany no ikarakara gestion fitazomana sy ny fandrindrana zany an'ireo entana sy fananana na vola voagiaja rehetrarehetra mandra-pahatonga andrara-pitsarana hamerina azy koa any amin'izay tompony raha tantika vita ny fitsarana ary hita fa tsy mitombona ny antony nanaovana ilay fanakijana. Ankoatra izay dia ezaka ho an'ny fitsarana ny anafoana ny kolikoly izay anisany manaratsy ny endrika ity ministera iray ity nahita bokany hatreto ny fametrahana ireo caméra de surveillance eny amin'ny fitsarana sy ny fonja araka ny fanazavana. Eny ary fa haodiantsika ny akon'ny fandarovan'ny rivodoza Herold nandidina ny Madagasikara satria dia mihamana lavitra hatrany ny morotiraka avaratra atsinanan'ny nositsika ity rivodoza Herold ity. Ankoatra ireo trabona anarivony dia olona iray no maty vokatry ny fandalovana izay rivodoza izay raha ny vinavinany sampana mpamantatra ny toetrandro dia tsy ahina intsony ny verenany eto Madagasikara mizotra mivoaka ny amin'ny ilany atsinanan'ny nosy ao anatin'ny ranomasombe indiana ilay rivodoza Herold. Tatitra ny vaovao Irindra Tahiry sy Dolpha Rakotoniaina. Mavesatra ny voka-dratsy nanamarika ny fandalovan'ny rivodoza Herold ny farany herinandro lasa teo. I maro antsetra sy antalany tena vomafy tao anatin'izany raha ny tatitra vonjimaika avy amin'ny BNGRC mandidina ny 230 ireo trabona tsy manan-kialofana. Olona iray no maty lasan-drano ankoatra izay. Ravan-drano ihany koa ireo fitehirizam-bokatra ka vary akotry mahery ny 10 taonina no tsy misy ndraisina intsony. Tanimbary 100 hektara ankoatra no dibo-drano. Marobe ihany koa ireo sahana lavanila sy toeram-pambolena hafa no ravan'ny fiotsahana sy ny rano. Efa niala omaly ny fiaraben'ny BNGRC nitondra fanampiana vonjovoina ho an'ny mponina any an-toerana ary efa tonga any izany androany hariva. Mihamana lavitra hatrany ny morontsirak'i Madagasikara any amin'ny 500 kilometatra miala atsimo antsinanan'Antala kosa raha Herold tsy ahina ny iverenany eto Madagasikara. Foana avokoa ny filazana loza ary miverina ao anatin'ny fahavaratra tsikelikely ireo faritra hafa manerana ny nosy. Mbola mila mitandrina kosa anefa ireo mpiandrikany amin'ny faritra Atsinanana sy ny ao Sainte Marie ato anatin'ny andro manaraka. Fa hoterevantsika aloha ny maresaka avy ivelany. Anarivony miliara dolara ny fatiantoka teraky ny coronavirus amin'ny fiarikarenina maneran-tany isan'ny nisongadiny io tamin'ny afatry ny sekretera jeneraly ny firenena mikambana roa andro lasa izay. Nialaza teo kosa ny Papa François no tazana nivoaka ny Vatican indray ary nanokana fotoana hivavahana ho an'ireo marary. Andanin'izay dia nanomboka amin'ity alatsinainy ity no nanidiny sistany amin'ny Frantsa sy Alemana. Indro ary ovitina amintsika ny sary izay mitatitra ny fivoaran'ny coronavirus amin'ny firenena sasany any ivelany. Aucun pays ne peut faire cavalier seul. Tokony mifanome tanana ireo gouvernement mba hampatanjaka ny fiarikarena
ampitombo ny famatsimbolam-panjakana ary andrisika ny sehatra ara-barotra. 2 andro lasa izay no nivoany tiraka tsara mirakitra ny afatry ny sekretera jeneraly ny firenena mikambana ity, votoatin'ny lahateny ny fiarah-mientany rehetra ahafahana mandresy ny coronavirus. Nambarany ihany koa fa farafahakeliny $100 miliara ny fatiantoka ateraky ny coronavirus eo amin'ny fiarikarena maneran-tany raha ny tomba ny pahay-toekarena eo anivon'ny firenena mikambana. Raha ny zava-misy ao Italia, mitoetra ny ady amin'ny coronavirus na dia efa mihoatra ny 2 alina aza ny olona nifindra ilay valanaretina ary mahery ny 700 ireo namony ainy. Entitra ny fanakatonana ny sistany hatramin'ny 3 aprily. Ny alahady teo kosa ny Papa François voatazana nivoaka ny Vatican indray ka nitsidika fiangonana 2 tao Rome ary nivavaka ho an'ireo marary. Voasokajy ho tany misy hotakotaka ny ao Espana nanomboka ny hariva ny asa. Fa anisan'ny vaovao ho jerentsika manaraka ihany koa ny akon'ny fifidianana izay natao tany Frantsa, fifidianana izay niombana tamin'ny ireo izay ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina ny tanàna. Ny 7 ireo voasoratra anarana ao amin'ny listra ihany no tonga namita ny adidiny alahady teo raha ny tatitry ny ministerany atitany any an-toerana. Antony nahavita ireo olom-pirenena tonga niatrika izay fifidianana munisipaly izay nitahotra so hifindran'ny ny coronavirus. Mbola ankamatatra kosa noho izany raha ho totosana tsy ny fihodinana faharoa amin'izay fifidianana munisipaly any Frantsa izay amin'ny alahady 12 marsa izao. Tamin'ireo 7 tapitrisa voasoratra anatin'ny lisam-pifidianana nahatratra 450 isanjato ireo tsy tonga namita ny adidiny tamin'ny fihodinana voalohany fifidianana munisipaly teto Frantsa. Zara raha nisy olona tonga hatramin'ny 5:00 fotoana nikatonana ny birao-pifidianana. 730 isanjato ireo voasoratra anarana ao amin'ny listra ihany no tonga nifidy raha nitatitry ny ministeran'ny ady tany any an-toerana. Antony nahavitsy ny mpifidy ny alahady teo ny tahotra hifindran'ny coronavirus. Inona kosa ny fepetra no raisin'ireo tonga nifidy? Nanao fontanana dia nitondra ny penina manokana ihany koa. Mino fa tsisy ahina raha manaraka tsara ny toromarika rehetra. Ny olom-pirenena frantsay sasany kosa mihevitra fa ho sarotra ny atotosany ity fifidianana munisipaly ity antsakany sy andavany. Hitako hoe tokony nahemitra aloha ilay fotoam-pifidianana. En tant que professionnel de la restauration, je le trouve un petit peu dommage. Mifanipaka ilay fanapa-kevitra satria ny restaurant anay asaina akatona nefa ny fifidianana ity atao ihany. Ça va un peu dans... Enfin, c'est complètement à l'opposé, quoi. C'est deux décisions qui sont un peu, à mon sens, irresponsables. Amin'ny alahady 12 mars indray no tokony hiatrika ny fihodinana faharoa amin'ny fifidianana munisipaly Frantsa. Ho tontosa ary ve zany manoloana ny toetra ara-pahasalamana ny an-toerana. Fa hiverina eto an-toerana isika nitrangana loza ampifamoivoizana nahafatesan'olona ny lalam-baovao teny Ivato io Takarivio. Olona 2 no maty ary 7 no naratra vokatry ny fifandonana teo amina fiara sprinter sy taxi super 5 iray teny amin'ny lalam-baovao Ivato. Araka ny nambaran'ireo nanatry maso dia nivily tampoka ilay fiarakaretsaka ka nifatratra tany amin'ilay fiara sprinter. Maty tsy tradrano ireo roalahy tao anatin'ilay taxi. Potika tanteraka ilay fiara super 5 niaran-doza teny amin'ny lalam-baovaon'ny Ivato io Takariva io. Tokony ho tamin'ny 5:05 no nitrangana izay loza izay nifandona tamina fiara avy nandevina ilay fiara super 5 izay lasibatra ity loza ity. Tômôbilina telo zay niaraka sprinter telo dia ny roa lasa aloha ary tao lokely ny fahavoazana io ny sprinter anankiray maitsomaitso. Za zay teo amin'ny devana nahita mifandeha io tômôbila io fa saika nidona taminay fa afaka izy kanjo ny namanay tatoriana no nidoniny. Dia nandeha tamin'izy zay dia io tômôbila io tonga dia nandeha mafy be vily tany aminay. Dia sian'izay fa niala vily kely nanao an'izao raha tsy izany tsy haiko dia nidofotra tao. Dia ilay tômôbila tonga dia naneno be ny frein tonga dia tao. Maty tsy tradrano ireo lehilahy miisa roa tao anatin'ilay fiara super 5
naratra mafy ilay vehivavy niaraka tamin'izy ireo tao anatiny nentina namonjy hôpitaly avy hatrany io faran'io nahina mafy ny ain'ilay vehivavy tamin'ny fotoana ny alany mpanao gazety teny Antoerana nentina nitsaboana toraka izany ihany koa ireo olona enina hafa naratra tao anatiny ilay sprinter. Roa zao ny tena voto ny lohany dia mandeha rano fa maratra misy maratra tsikelikely misy maratra kelikely daholo. Tsisy maty tao aminay fa misaotra an'Andriamanitra aloha zany fa le resa matsiaro tena le le vehivavy iray. Anankitelo naratra tamin'ilay taxi fa nahanko ny olona tamin'ity hazo ity dia nialaina teo dia maty dia natsotra ny olona niala teo dia ohatr'izay koa zany le chauffeur indray zany ato teo ny eo ihany dia maty dia misy vehivavy ihany koa niaraka tamin'ny zareo dia maratra be koa le vehivavy efa noentina any amin'ny hôpitaly any dia efa tenen'olona zany hoe efa maty ihany koa fa tsy fantatray hoe marina ve zany sa tsy maty. Tsy mbola tonga teny Antoerana ny havana na olom-patatra ireo olona telo tao anatin'ilay Super 5 hatramin'ny hariva teo. Fotoana vitsy taoriany nitrangan'ny loza kosa dia efa tonga teny Antoerana nijery sy nanao tombana ny zava-mitranga ireo mpitandro ny filaminana. Izay ara no mamarana aloha ny actu tamin'ny takarivyty verenetsika afaka fotoana fohy anaraka indray ny tapany faharoa anarahana ireo zana-pandarana tahaka ny des sports sy ny maro hafa.